ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Alady fa 17 Novambra 2024, alady fa 5 manaraka ny Trinité. Alady izay mbola iainantsika ny lohahevitra manao hoe iaino ny te-panahy araka an'Andriamanitra. Ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Andeha iraintsika ny hira sambatra. Isika raha eo mideranao izahay noho ny fitiavanao anay tao amin'ny Jesosy Kristy Zanakao izay nomenao hamonjy anay. Mankalazanao izahay noho ny antsonao anay ka nanekenao andray anay ato amin'ity tranonao ity. Engane ao samy iasan'ny Fanahy Masina izay tonga eto mba handray sy velona amin'ny teninao mba hitombonay hiatsara isan'andro amin'ny fitondrantena masina ary voninahitra ao izao fanompoam-pivavahana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no ivavahanay toy izany izay efa nampianatra anay mivavaka manao hoe Rainay Senandany ao masina ny anarana ho tonga ny fanjakanao atao any sitraponao hity an-tany tahaka ny an-tany ny sahazo anay ary mamelany kay tahaka ny amelana izy milaka taminay aza mitondra anay fakampana manafahany amin'ny raha anao fanjakana sy ny ary voninahitra mandrika izay. Amen. Ataontsika ny hira amin'ny firana fanampiny 7. Bye.
aoka hipetraka ny fiangonana. Ry havana malala, inoy amin'ny fanajana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Ho ny soratra masina. Ry malala, aoka hifankaty isika, fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana, ary izay rehetra ty no nateraka Andriamanitra sady mahalala n'Andriamanitra. Izao no fitiavana, tsy ny nitiavantsika n'Andriamanitra, fa ny nitiavany atsika, ka nirahiny ny zanany ho avitra noho ny fahotantsika. Ry malala, raha izany no nitiavan'Andriamanitra atsika, dia mba tokony hifankaty kosa isika. Raha misy manao hoe tian'Andriamanitra nefa mankaly ny rahalahiny, dia mpandainga izy. Ary izao no didy efa azontsika taminy, izay tian'Andriamanitra dia tsy maintsy tiany rahalahiny koa. Fa izao no fitiavana n'Andriamanitra dia ny hitandremantsika ny didiny sady tsy mavesitra ny didiny. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay manderaka ny lalan'i Jehovah, sambatra izay mitandry ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Amen. Tsy natateraka sitrapon'Andriamanitra isika ka andeha isika iombona amin'izao vavaka fifonana izao. Andriamanitra rainay izay any an-danitro, miondrika eto anatrehanao izahay. Vaovina andreny sitraponao izahay dia sady matahatra no malailo mafy ankehitriny. Manenjika anay ny fieritreretanay noho ny tsy nanananay, fitiavana sy ny fifankatiavana. Tsy miaina ilay fitiavana tahaka ny tiavanao anay izahay ka mifankahala. Noho izany raha eo, mifona sy mibeboka aminao izahay, mamindra fo aminay ary mamelany elokay. Avozy ny fanahinay ho fonena ny fananao masina, ka izy ane anetsika anay andavanay izay rehetra tsy araka ny sitraponao. Andriamanitra fitiavanao, miaino anay ka valio ny vavakay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no anaovanay izany vavaka izany. Amen.